Kristianavana avy nankalaza ny fetin'ny Pentecote antsika dia nankalaza ny Trinité masina dia Andriamanitra Ray, Zanaka sy Fanahy Masina. Ihany to ndraiky ny Eglizy dia mankalaza ny Corpus Domini, fankalazagna ny vatagna aman-drano Kristy. Fagnomezagna maventy atolotry Jesu Kristy atsika, i Jesu Kristy velogna eto agnivontsika. Ny fetin'ny Corpus Domini dia magnantso atsika indrindra andiniky sy andaligny ny momba ny mysterin'ny Eucharistia. Ino tatao moa ny atao hoe Eucharistia? Ny Eucharistia dia tsy ino fô egny natolotro. Ny Eucharistia dia egny namiagna, ny egnin'i Jesu Kristy mihitsy no natolony ho an'ny be sy ny maro. Ny egnin'i Jesu Kristy no natolony ho an'izao tontolo zao, namian'ny Eglizy. Ao amin'ny testamenta taloha dia efa ahitantsika endrika, ahitantsika famantarana magnambara sahady ny Eucharistia. Tsaroantsika ohatra ny sorony Isaaka, tsaroantsika ny mana tagny agnefitra, tsaroantsika ny fihinanana ny zanak'ondry ny Paka no an'ny reto vahoaka Hebreo ivoahana ny fababoagna tagny Egypta, no an'ny ny fempegny tagnatin'ny amehana. I raha jiaby zegny dia efa magnambara amintsika tsy kelikely sahady ny endriky ny Eucharistia izay nahorin'i Jesu Kristy aty amin'ny testamenta vaovao. Ny boky Exode amin'ny toko faharoapolo efatr'amby andininy fahatelo ka hatramin'ny fahavalo no vaky teny voalohany atolotry ny Eglizy atsika, mitantara amintsika ny rano fanekena nataon'ny Tompo tamin'ny vahoakany. Sy koa finitenigny amintsika ny vaky teny, i Moïse nagnambara ny lalagna jiaby magnoloagna ny vahoaka. Ireto vahoaka naregny ny lalàgnan'ny Tompo, samby nagnantsonantso aby nagnano hoe zay raha jiaby ny volagnin'ny Tompo dia ataone aby. Dia Moïse nagnorigny hotely dia nagnano sorona, dia ny rany ondralahy natao sorona ny antsasany nararany tamin'ny tany, ary ny antsasany nafafiny tamin'ny reto vahoaka. Ireto vahoaka namaly hoe ataonay sy ekenay avokoa izay rehetra voalazan'ny Tompo. Dia ozy Moïse hoe ito tatao no rano fanekena izay ataon'ny Tompo aminareo. Mikoragna amintsika raha dia endriky sy famantarana sady ny Eucharistia, satria ny Eucharistia dia fagnatanterahana ny fanekempiavanana taloha izay tanteraka ao amin'ny rany Kristy izay nagnatanteraka ny fanekempiavanana vaovao. Ilay raha ao amin'ny testamenta taloha dia famantarana ny rany Kristy izay manolo tegna ao antsika ao amin'ny fanekempiavanana vaovao. Ary io fanekempiavanana io dia tanteraka teo amin'ny Kalvery. Ny vaky teny faharoa nalegny tato amin'ny boky Hebreo, taratasy ho an'ny Kristiana Hebreo, toko fahasivy andininy fahafolo araiky amby ka hatramin'ny fahafolo dimy amby. Mitantara amintsika magnano fampitahagna ny raha tegna maromariny kokoa ny sorona taloha izay fataony reto vahoaka Hebreo sy ny sorona kristianina aty amin'ny fanekempiavanana vaovao. Aoziny taratasy ho an'ny Kristiana Hebreo, i Kristy no nefa tonga mpisorombe ao amin'ny soa hoavy dia namaky tranolay tsara lavitra sy lavorary lavitra tsy nataony tagnana, izay hoe tsy mba agnisan'ny zao zavaboary zao, sady tsy mba ranosy lahy na ranjanak'omby, fa ny rany tenany no nentiny niditra tao amin'ny fitoerana masina indrindra, indray mandeha amonjy dia ampy tena zahoan'ny fanavotana mandrakizay. Zahava fa io lay fiampitana avy aty amin'ny sorona tranainy izay fataony reto vahoaka Hebreo miampita amin'ny sorona kristianina. Ny evanjely atao amin'ny evanjelin'ny Masindamarika amin'ny toko fahaefatra ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo, ary misaoty amin'ny faharoa amby roapolo farangana aty amin'ny fahaenina amby roapolo. Magnampy antsika hatakatra ny dikan'ny fety ankalazaintsika iny ihany, ny Corpus Domini, ny fankalazagna ny vatagna aman-drano Kristy. Azavain'ny Masindamarika ary hitantarany amintsika ny sakafo farany izay niarahan'i Jesu Kristy tamin'ny reto mpianany tao amin'ny Senaky. Ny tegna marigny ane dia i Masindamarika te hamaly le fagnontaniana hoe
azovy tato moa i Jesosy Kristy ary azovy ny tegna mpianatry Jesosy Kristy. Ary valian'ny masindamarika zegny fagnontaniagna zegny tantarany ny sakafo farany ao agnatin'ny cadre, ao agnatin'ny contexte ny lalan'ny azo fijaliana. Fantatsika tsara be fô tafaran'ny sakafo farany i Jesosy dia nandeha tany Getsemania ary nanomboko ny aigniny fijaliana. Eucharistie raiky fianavana dia tsy ino fô hotsika teo fiainagna atolotro ny aigniny Jesosy Kristy atolotro ny ho an'ny olombelogno jiaby. Tsara be ilay teny volagnin'i Jesosy Kristy amin'ny sakafo farany ato amin'ny evanjelin'ny Masindamarika. Raha iso fa vatako ity, rako ity dia raha ny fanekem-pihavanana vaovao izay alatsaka ho an'ny maro. Dia mampitodika atsika ary mampiatsaro atsika ataoko hoe référence telo, raha telo maventy. Ny raha voalohany dia ilay fanekem-pihavanana taloha ny volagnin'ny mpakiteny voalohany teo, ny raha ny fanekem-pihavanana fô i Jesosy Kristy no agnatanteraka ilay fanekem-pihavanana vaovao amin'ny boky Exode toko faharoa apolo efatr'amby. Ny référence faharoa dia ahitana taratra koa ny bokin'ny Isaia mpaminany amin'ny toko faha telo amby dimampolo hitantaragna ny mpanompo ny ave zay manolotro ny tegnany ho an'ny be sy ny maro. Ny référence fahatelo dia ny azo fijaliana, dia ilay mofo novakigny ny raha nalatsaka. I raha jiaby ireo dia mitondra atsika ao amin'ny Eucharistia. Ny fiainan'i Jesosy dia fiainagna atolotro tsika teo aheriko fampagniny telo zay atolotro atsika tsiraikiraiky, atolotro atsika jiaby mbo hagname atsika ny fiainana, hagname atsika ny hafaliana eo agnivon'izao tontolo izao. Fianavana ao amin'ny fitiavan'i Jesosy Kristy dia tsisy olo voahilikiliky. Ao amin'ny fitiavan'i Kristy dia tsisy olo voatositosiky. Tsara hosoritana fô nisy ny famadihana nataon'ireto mpianatra nandritra ny sakafo farany i Jodasy fantatsika namadiky tafaran'izay Masindapiera ary ireo apôstôly jiaby i jiaby ongotro ankatoko ny lefa nanda namadiky. Fô mavariagna magnoloagna nyreto famadihana nataon'ireto apôstôly dia hita taratra ary misongadigny ny alehiben'i Jesosy Kristy, ny hatsaram-pagnany Jesosy Kristy ke nanolorany ny tegnany namalian'ny fitiavagna an'ilay famadihana, fitiavagna atolotro, fitiavagna memem-poana. Ino ary ny Eucharistia ho an'ny Eglizy. Dia i Kristy mamonjy sy magnavotro atsika. I Kristy mamahana atsika na dia eo aza ny fahalementsika zay tokony hifonantsika aminanjy. Tsara be ilay tenin'i Kristy hoe resy fô vatako ity. Fianavana ny vatan'i Kristy dia natao hohanigny. Ny ran'i Kristy dia natao inomigny, natao igahigny satria ny fiainan'i Kristy dia zaraigny amin'ny Eglizy. Ny fiainan'i Kristy dia zaraigny amin'ny mpianatra tsiraikiraiky mbo ahafahagna mandray anjara feno amin'ny fiombonana laligny amin'ny Jesosy Kristy amin'ny-Jagnahary. Eucharistia dia magnambara amintsika fa présent i Jesosy Kristy. Agnivotsika Jesosy Kristy, ake i Jesosy Kristy. Ny Eucharistia dia aigniny Jesosy Kristy atolony atsika fô tandremo. Tsy mila angengengeny atsika, tsy mila angengengeny ary tsy resiresy mpahatany, tsy resiresy mpoany ny Eucharistia. Fa mila mandray ny Eucharistia mpahamendrehana atsika mbo tegna iombogno amin'ny Jagnahary sy ahazo ny fampiononana ary ny hafaliana lavorary. Fianavana natolony atsika ny fiainany. Dia karaha zegny koa no tokony ataon'ny mpianatra. Zegny koa no tokony ataontsika. Ny fanoloran-tegnan'i Jesosy no tokony agnilo, tokony modèle ho antsika tsiraikiraiky ke anolorantsika ihany koa ny tegnantsika ho an'ny namantsika, ho an'ny hafa. Tsarovy fô tanteraka ary mitondra vokatra ho amin'ny fiainantsika ny Eucharistia raisitsika raha mandray ilay fagnomezana tolotro Jesosy Kristy atsika ke aherintsika anony amin'ny fiainantsika, anompoantsika ny namana amin'ny mpitiavagna tatobe. Dia miaraba manokana anireo rehetra zay andray ny communion voalohany niany. Bonne fête, bon dimanche.